Ao anatin'izay fanomanana ny fifidianana izay hatrany dia antoka ahafahana mampandeha amin'ny atsakany sy an-davany ny fifidianana izay zotra eto amin'ny firenena ny fandriam-pahalemana. Koa raha tsy misy izay fandriam-pahalemana izay, tsy afaka miroso amin'ny fifidianana isika hoy ny jeneraly Ravalomanana Richard, komandan'ny zandarimarim-pirenena hatreto ity manamboninahitra ity, dia tsy mbola misy ny tetibola natokana ao amin'izay araka izao hitaterany vola ravavy Tsiraka Toarson azy izao. Mitovy amin'ny fanomanana ara-teknika toy ny fanaovana ny karapanondrom-pirenena sy ny fanaovana ny lisim-pifidianana, mila filana ara-bola amin'ny fiantohana ny fandriam-pahalemana ny fifidianana, hoy ny jeneraly Ravalomanana Richard. Efa nisy araka ny nambara ny fihaonana izay natao niaraka tamin'ny vaomera misahana amin'ny fanomanana ny fifidianana, ary anisany notakiana tamin'ny tandro filaminana tany amin'ny volana jolay 2024 ny tetibola ahafahana miantoka ny fandriam-pahalemana ny fifidianana. Saingy nomarihan'ny jeneraly Ravalomanana Richard fa na dia tsy nahazo ny tetibola manokana ho an'ny fiantohana ny fandriam-pahalemana ny fifidianana aza ny zandary, dia tsy maintsy handray ny andraikitra tandrify azy. Fa arakaraka le tena tany tsy hoe vita tsara be izy izy koatra aminao ohatra hoe misy ny intervention ka tsisy ny tomobilina ady kilometra no ny intervention tsy mitovy mihitsy mila andeha tongotra ho any sy mandeha tomobilina mandeha makany izy raha ohatra zany tianina zavatra tsara zany a tokony ifamometeny any fametany any fa tsy fanao an'izany hoe tsy tokony rakitra amin'izany zany fa andro zareo zany fandriam-pahalemana zany iza no sahiteny fa raha tsisy fandriam-pahalemana dia andeha tsisy fandriam-pahalemana dia tsisy olona mifidina anakiray azy tsisy fandriam-pahalemana dia voavita ny fifidianana dia misy mandoro izy na misy miintersepte tsisy dikany ankeo fa ny olona tsy manisy lanjana ny fandriam-pahalemana olona tsy mieritra izy zay. Ny olona sy ny fitaovana no nambaran'ny jeneraly Ravalomanana Richard fa tsy ampy eo anivon'ny zandarimarim-pirenena.